Mbola Marc Antoine ihany no hitato amintsika momba ny fandrafetana ilay politika nasionaly ny asa-panjakana izay ho tanterahana amin'ny 7 sy 13 ny volana septambra ho avy izao etsy amin'ny Paon d'Or ny Vato ny votra moa zany andritra ny fivoriam-ben'ny mpiasa-panjakana izay ny tanterahana androany raha ny fanomanana n'ity politika nasionaly ny asa-panjakana ity dia efa herintaona no nanaovana izany miaraka tamin'ny vondrona Europeanina. Any fa-7 sy 13 ny volana septambra 2024 zao no tanterahana amin'ny Paon d'Or Vato ny fianam-be-pirenena ny mpiasa-panjakana na ny Assise nationale de la fonction publique anana ny lanjany manokana ity fianam-be ity satria no entina ametrahana ny politika nasionaly ny asa-panjakana politika izay fanomany ny heritaona zao ny raha ny ministera misana ny asa-panjakana ny tetikasa préa eo anivon'ny fiadidian'ny République ary koa ny vondrona Europeanina. Ny tanjona apetraky ny fanjakana ao anatiny dia hatramin'izay raha tsika malala fa mbola tsy nisy ny atao hoe cadre légal ngamba ny resako azy na hoe politique nationale nyzany fonction publique zany hatramina Madagasikara ny Madagasikara io izy zany fa mivolavolaina nandritra ny ataotsika hoe heritaona mahery zay namola volana anazy ny niarana mola volana azy tao anatiny ny ministère amin'ny asa-panjakana mazava ho azy ny zareo avy ao amin'ny préa avy any présidence ny Union européenne par lehiben'ny amin'ny alalan'ny ny fanjakana ao any daholo be na ny NFD zay zany mamatsy vola mivatana an'izay zavatra zay maromaro ny zavatra efa natao nisy ny ataotsika hoe assise régionale nanomboka tamin'ny volana mai tamin'ny 2024 izay nitetezana ny faritra rehetrarehetra 400 zany ny assise vita izy io raha anao tantara kely zany ny tenako nisy ny assise ny 2009 raha tsika malala zay assise nationale ny 2009 nisy ny assise ny 2012 ny Grand Corps fa napiavaka ny anankiray ity zany dia andriamato ministre ny asa-panjakana ankehitriny mihitsy nanao le sosokevitra hoe aleo ho ampiarina amin'izay ny ataotsika hoe fanjakana manakaiky ny vahoaka na ny administration de proximité dia aleo alaina mihitsy ny hevitsy ny olona ny ambany ravinahitra rehetrarehetra any fa tsy tonga dia parachute avy aty ambony le izy zay zany mampiavaka n'ity assise ity mampiavaka azy faharoa ihany koa dia hoe hisy ny atao hoe lettre de politique nationale ivoaka mihitsy zany io lettre io ho atolotry ny ministère anandriamato filohan'ny république dia mampiavaka azy fahatelo ihany koa amin'le approche na hoe le fomba fitondrana azy dia nandray anjara tao avokoa nandray anjara daholo ny hery velona rehetra mikasiky ny asa-panjakana. Marina fa manatanteraka fanavoazana tanteraka ny sehatry ny asa-panjakana ny fitondram-panjakana ankehitriny. Marina fa anisany sehatra ambana ny fandaniana ao amin'ny tetibola-panjakana ny karama ny mpiasa-panjakana.